fitombavaka manokana tokana ho an'ny vehivavy. Vehivavy feinao, ity ny fitombavaka izay natokana ho anao, na tanora ianao na efa lehibe. Etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina, ny asabotsy fahasivy amby roapolo ny volana oktobra ho avy izao. Ny fidirina voalohany dia amin'iray ora ka hatramin'ny telo ora, iresanany amin'ny hoe ampody ianao avy amin'ny fahababona izy. Izay fotoana hanasitranin'Andriamanitra, hanafan'Andriamanitra, hananganin'Andriamanitra ny fiainanao indray. Ny fidirina faharoa dia amin'ny telo ora ka hatramin'ny dimy ora. Ny lohahevitra indray dia ny hoe anisoanao mihoatra noho ny taloha izy. Na inoninona fahasoavana sy fitahiana ilainao avy amin'Andriamanitra, na fanasitranana na fiovana, ity ny fotoana sahaza ao amin'izany. Tongava retsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina, ny asabotsy fahasivy amby roapolo ny volana oktobra ho avy izao. Tsy misy vidimpidirana io ary misy sokatra ho andrahetra na izy ianao na izy. Tongava fa tsy afaka ny tsiova ny fiainanao fa tsy nitory tsy misy profo izany. Dia fanomeram-bantsika rehetra indray ny tenako, Bishop Patrick Andrianarivo, avy amin'ny fiangonana Evangelika Chaîne ao anatin'itya fandarana ity. Sotrana manokana hatrany izahay ny safidy hiaraka aminay ao anatin'ity fandarana ity ary manonona mandrakariva ny fahasoavana sy ny fitahiana ary ny fiadanan'Andriamanitra ao amintsika tsirairay avy. Anio ao dia te anasanao manokana ho avy anatrika ny fotoana lehibe izay karakarain'ny fiangonana Chaîne etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny asabotsy ny alahady 29 sy ny 30 oktobra ho avy izao. Ny asabotsy dia fotoana manokana ho an'ny vehivavy izay amin'iray ora ka hatramin'ny telo ora ny fidirana voalohany ary amin'ny telo ora ka hatramin'ny dimy ora ny fidirana faharoa. Samy manana lohahevitra mampiavaka azy ireo fotoana roa lehibe ireo. Ny fotoana voalohany izay miditra amin'iray rehefa asabotsy dia mitondra lohahevitra hoe ampody ianao amin'ny fahababona izy. Ny fotoana faharoa kosa indray dia mitondra lohahevitra hoe anisoanao mihoatra noho ny taloha izy. Ny aladinay dia fotoana lehibe izay miditra amin'ny enina sasany maraina, dia misy amin'ny valo sasany, dia misy amin'ny folo sasany, dia ianao no misafidy izay fotoana mety aminao ary ny hariva dia amin'ny roa ora sy sasany. Ny fotoana lahy dia lohahevitra anankiray lehibe no resantsika, dia ny hoe deloelo vaovao. Miresaka ny amin'ny fanosorana avy amin'Andriamanitra, fanosoran'Andriamanitra antsika amin'ny fanahiny sy ny heriny. Baiboly dia milaza mazava tsara fa raha zao fiainana trehatrika izao alitrehantsika izao dia indrindra raha miaraka amin'ny tompo ianao dia tsy amikerina mipatanjahana fa mifanahiko Jehova. Tsy fantatro hoe inona ny zavatra atrehanao na fanamby na ady na olana fa mamelahy teny aminao raha nahary lanitra sy ny tany Andriamanitra amin'ny Genesisy toko voalohany dia voalaza ny baiboly fa ny tany dia tsy nisy endrika sady foana ary aizina ny tambony lalina. Tena hoe sady tsisy forma zany no tsisy ninina fa tena poakaty tanteraka. Fa rehefa teo ny fanan'Andriamanitra, rehefa nanomba tambony rano zany hoe nanarona an'la tany dia sy ny rano teo dia namorona zavatra vaovao Andriamanitra. Eno tsara, Andriamanitra ihany koa dia afaka mamorona zavatra vaovao amin'ny fiainanao, afaka mameanao ny fanahiny sy ny herina mba ahatonga ireo tanjona izay irinao ho tratranao, ahatonga ireo olana izay atrehanao hiva eo anatrehanao. Mety ozy ianao ty olona atrehako ty a, tena tsy maintsy vola ihany ny vaaolana ity. Tsy vita ny saina sy tsy vita ny sandry maolombelo ty a, fa tena vola ito vao vita. Mamelahy teny aminao, ekena fa ilaina ny vola ary tsy afaka andahan'izany zavatra izany isika. Kanefa tsy ny vola ihany ny vaaolana amin'ny zavatra rehetra, fa isan'ny vaaolana anankiray ny vola, fa tsy ny vola ny vaaolana amin'ny zavatra rehetra. Ny tena ilaina amin'izao fiainan'izao dia ny fanahin'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra miditra tsehatra eo amin'ny fiainana. Tadio fa ny fiainana ripian'ny subjerisany dia ara-panahy ny fiainana. Raha sanatria ka tsy takatra ao izany dia hisofriry ianao. Ino tsara, possible misy olona anankiray tena nahita fianarana be nefa misy olona tsy dia nahita fianarana. Fanderasiko ohatra hoe milalao fanafody gasy, mifankazatra amin'ny fanamaloto dia mandrava ilay nahita fianarana dia afaka ho rava tanteraka ny fiainana, satria ny saina fotsiny maha olona, ny sanitry ny fahefana maha olona tsy maharesy ny asan-demony. Ny ala ny hafana tena manjaka amin'ny fiainana sy hafana mandresy amin'ny fiainana dia miankina tanteraka amin'ny heri ny fanahymasina sy ny fanan'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra izay ao anatsika. Zay indrindra no anton'io fotoana izay amin'ny alahady 30 oktobra io izay izaranay ny tenin'Andriamanitra aminao mba hahatonga ny fanahin'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra hidina ao aminao. Raha mamelo hahevitra izahay hoe deloelo vaovao dia ny bokyn'ny Salamo no milazan'izany, hoy izy hoe manosotra deloelo vaovao ny lohako ianao. Tamin'ny fandarantsika teo aloha dia niresaka hoe
Fa inona moa no asan'le hoe deloelo? Nahoana moa no hoe deloelo? Andriamanitra dia nandidy tany amin'ny testamenta taloha araka ny Eksôdosy toko fahatelopolo ozy hoe manamboara deloelo masina ho fanosorana anareo, ho fanosorana anareo sy ny taranakareo. Dia fandresantsika izay hoe le taranaka resana eto le Israely tsy ara nofi any fa ny Israely ara-panahy ary tsy miresaka hoe deloelo anankiray iny dia hoe ohatr'izay fa hatrany amin'ny taranaka faramandimby. Dia hitantsika ihany koa tamin'ny fandaharantsika teo aloha raha sendra nanaraka ianao fa ny rehefa midina amin'ny olo anankiray ny deloelo anankiray efa avy namasinina dia aratsaka eo aminy. Satria tamin'ny testamenta taloha rehefa hanofitra ianao na hanamasina, dikany hoe manamasina dia manokana, manavaka, miseparé olo anankiray amina zavatra anankiray. Ohatra hoe manosotra olona ho mpanjaka na ho mpisorona na misy zavatra ampanaovin'Andriamanitra azy dia hosorona io olona io, izany hoe ampidininao aminy ny fanan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra. Dia amin'ny fotoana izy hosorana dia ny zavatra mitranga rehefa hosorana deloelo izy dia ny fanan'Andriamanitra midinao amin'ilay olona sy ny herin'Andriamanitra. Ohatra nyantsika tamin'izany fiainan'ny Davida fa rehefa nosorany Davida dia ho Baiboly hoe dia nidina tao aminy ny fanan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra tamin'iny andro iny. Jesosy Kristy koa dia voalaza fa nosoron'Andriamanitra tamin'ny fanahy sy ny hery. Dia hitantsika tsara fa nampianatra aza nomeny Jesosy deloelo any bokin'ny Jakoba mbola misy hoe mansora deloelo, izany hoe zavatra efa trany amin'ny taranaka tany alokatra ty amin'ny taranaka tsy aoriana sy ny hoavy ny resaka fanosorana. Tsy possible ny hoe fiainana miaraka amin'Andriamanitra ka ihanana tsotra be fotsiny fa tsy maintsy mila ny fanan'Andriamanitra sy ny ositry ny fanana ny herin'Andriamanitra ianao hidina ao aminao. Tamin'ny farantsika dia nyresaka ny aminao hoe ny fiainana deady ary raha sy tonga saina amin'izany zavatra izany ianao dia ampahoriny izay zavatra mitranga rehetrarehetra ary amady azy eo ny ilanao ny fanan'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra hiditra tsehatra amin'ny fiainanao. Ny fiainana dia tsy ady fotsiny koa nefa fa misy zavatra maro takiny ny fiainana amintsika, takiny ny fiainana amintsika ary misy zavatra izay tsy azotsika, tsy azotsika ho di tsy hita nefa zavatra tena tsy maintsy ilaintsika ny famatsian'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ao ambokin'ny Filipianina toko fahaefatra, Filipianina toko fahaefatra ka ny andininy fa sivy ambin'ny folo dia zao lazainy tenin'Andriamanitra raha miresakatsika hoe mila ny famatsian'Andriamanitra isika. Noho ny Filipianina toko fahaefatra andininy fa sivy ambin'ny folo fa Andriamanitro atateraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny areny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Ozy Andriamanitra tanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny areny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Dika izany na inona na inona tokony ho anao dia Andriamanitra izy tsy miteny hoe ny volana omeanao an'ilay izy na olana omeanao izy fozy Andriamanitra izay zavatra rehetra tokony ho anao na inona na inona dia omen'Andriamanitra anao. Tsika rehetra mahalala fa tsy vola fotsiny ilayntsika, mila fahasalamana isika, mila fiadanana isika, mila fifaliana isika, mila faombiazana isika, mila fahavokarana isika. Inona ny zavatra ilainao fozy Andriamanitra ahatanteraka azy? Mamelamba maka asy amin'ny Baiboly teny vahiny mety ozinareo ary ty pastera ty ohatra mamaky Baiboly teny vahiny foana isaka mitory teny fa ny antonla izy dia sanatria irearehana fa mba hahafahana mahazo fanazavana misimisy hatrany hanampiana izay fanazavana efa hitantsika amin'ny Baiboly teny malagasy. Filipianina toko fahaefatra ilay novakitsika teo ka ny andininy fahasivy ambin'ny folo dia ovakiko ilay izy a amin'ny Baiboly a version King James izany zao lazainy ozy hoe but my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Zany hoe fa ny Andriamanitro dia amatsy zay ilainao reo rehetrarehetra araky ny areny rehetra, riches plurel izy, ny areny rehetra ao amin'ny voninahitra amin'ny alalan'i Kristy Jesosy. Dikaza Andriamanitra manakareny zavatra be da be isan'izany ohatra manakarem-pasoavana izy, manakarem-pitiavana izy, manakarem-piadana izy ary mazava ho azy manakarena amin'ilay tena arena tiana resahana koa izy. Fa ny fomba hahatongavan'izany dia ozy hoe Andriamanitro ny amatsy azy araky ny arenany. Inona ny zavatra ilainao? Inona ny zavatra ilainao? Fa Andriamanitra afaka manome sy zavatra rehetra ilainao ary zay ny anton'le fotoana sabotsy sy alahady, le fotoana sabotsy ho an'ny vehivavy dia hoe hanomeanao mihoatra noho izay zavatra ilainao izy
anisoana mihoatra ny taloha izy zay le fidirina amin'ny telo ka hatramin'ny dimy ny asabotsy 29 oktobra ny asabotsy 29 oktobra ndray misy fidirina koa amin'ny raika hatramin'ny telo zay fidirina zay de ampody anao avy amin'ny fahababona izy de ny amin'ny telo ka hatramin'ny dimy ndray de hoe anisoanao mihoatra ny taloha izy ny alahy de hoe deloely vaovao anositra anao izy zavatra mifampito sady mifamendro rehetrarehetrareo zay anasako anao ho afoana na asabotsy ny alahady na ohatra ary anao ka lehilahy ty anatrika le asabotsy mahazo manatrika ianao fa tiako fotsiny manindry ho an'ny vehivavy izy fa ny alahady de hoan'ny rehetra izany mamela hamery ala verset teo ozy hoe andriamanitra hamatsy zay rehetra ilainao araky ny areny rehetra ao amin'ny voninahitra amin'ny alalan'ny kristy jesosy dika zany de zao manan-karena be andriamanitra inona ny zavatra ilainao fiainam-pitiavana milamina ve fanasitranina ve fiadanina ve misy an'izany rehetrarehetra zany manan-karepasoavanao atsika andriamanitra amin'izay zavatra rehetra ilainao fa question mipetraka aizany misy an'ireo aren'andriamanitra ireo aizany misy azy tozinao amin'andriamanitra non zao ny voalazany o izy hoe according to his riches in glory zany hoe araky ny abeny arenany ao amin'ny voninahitra amin'ilay baiboly teny gasy mantsy izy de hoe araky ny abeny areny amin'ny voninahitra fa amin'ny teny anglisy izy tena mazava tsara ny préposition ampiasaina o izy hoe in glory zany hoe ao amin'ilay voninahitra dika zany ao amin'ilay tontolon'ny voninahitra no misy ny zavatra rehetra ilainao misy avo anakitelo tiako hofantatrao amin'ny tontolon'ny fanahy misy ny tontolon'ny finoana misy ny ositra ary misy ny voninahitra any amin'ny tontolon'ny voninahitra misy ny tontolo tena lehibe sady goavana ary manasanao a amin'ny fotoana alahady io dia ampianatra anao a mikasika ny hoe ny ositry ny fanahymasina ny herin'andriamanitra la deloely vaovao zay miakatra ambonin'izay dia ny voninahitra ao anatin'izay ny tontolon'ny voninahitra avo ambony sady lehibe ao amin'andriamanitra ka na inona na inona ny zavatra ilainao ao amin'ny tontolon'ny voninahitra io amin'ny fotoana tafiditra ao ianao amin'ny fotoana voakasika eo voninahitra io amin'ny fotoana miditra amin'ny tontolon'ny voninahitra ianao ao no misy ny arena rehetra zay ilainao ary ny fomba hidirana any dia amin'ny alalan'ny finoana ary ino tsara amin'ny fotoana midina aminao koa ny ositry ny fanahy masina ny ositra koa dia manampy anao hiditra ao anatin'ny tontolon'ny voninahitra hitanao misy olona zao ohatra nosoran'andriamanitra izy zany hoe olomba ositra izy de rehefa feno herin'andriamanitra izy ka mitory aminao tenin'andriamanitra de zavatra mitranga ampiasain'andriamanitra izy hahatonga la voninahitr'andriamanitra amin'izay irotsaka eo amin'izay misy ianao na ianao ho tafiditra amin'ilay tontolo voninahitra anenika anao ny voninahitra ma ko ohatra anakiray manokana any amin'ny testamenta taloha rehefa nanokana ny tempolo solomona dom baiboly hoe ary rehefa tony anankiray ny feo ampitsokatra petra sy ny mpitendry ny zava-maneno rehetra ary ny mpira de feny rahoana ny trano ka sy navitana anao fanompoby vavahana ntsony ny mpisorona dika zany de hoe bloke stafetsika satria tena mavesatra loatra ny fidin'la voninahitra dinona ny zavatra ny tranga de ho zay feny voninahitr' jehovah ny trano amin'ny fotoana midi ny voninahitr'andriamanitra io azo tsy apaitanana ny zavatra rehetra tonga de renao mihitsy hoe zay famanjavona ny aretiko zay fa mivany fahatorana renao hoe sitrany anatinao misy zavatra goavana amin'ntrany tena azo ianina tsy apahitana ary natao koa zao ohatra hoe misy zavatra mangejanao amin'ny fotoana tafiditra ao ianao zavatra mitranga miova ho azy daholo ny zavatra rehetra ary ao amin'ny tontolo ny voninahitra akselere daholo ny zavatra rehetra mandeha aingana be tsisy ohatra zany miakselere ho azy ny zavatra rehetrarehetra ka amin'ny fotoana ao ampanidesopo koa dia anazava aminao misimisy ahako mikasika an'izay hoe tontolo ny voninahitra izay amin'io la alady io satria iresaka mikasika ny deloely vaovao ah dia ao aminatin'izay tsika iresaka koa ny ositra sy ny voninahitra dia mino ny foko rehetra ah fa iova ny fiainanao ary na inona na inona irinao avy amin'andriamanitra amin'ny fotoana io afaka ho raisinao zany avy amin'andriamanitra azonao tena raisina satria tsy miova sitrapon'andriamanitra ny ampisoan'ny voninahiny amin'ny alalako sy amin'ny alalanao mba ho hitan'ny olo eny amin'ny fiainantsika ny voninahitr'andriamanitra tongava amin'izany fotoana izany manasanao a ny asabotsy 29 oktobra sy ny alahady 30 oktobra etsy amin'ny palais de sport mahamasina izany ny asabotsy 29 oktobra dia fotoana ho an'ny vehivavy na iza na izy ianao vehivavy na avy aiza na avy aiza na inona na inona fiavianao na nytoerina misy ianao misokatra ho antsika rehetra ny fivorimbavaka ao amin'ny palais de sport ny asabotsy 29 oktobra
Amraika tam telo vidirina voalohany, lohevitra dia hoe ampodinao avy amin'ny fahababoana izy. Amiteloka hatramin'ny dimy indray ny faharoa, lohevitra dia hoe anisoanao mihoatra noho ny taloha izy. Ny alahady tontolon'andro indray, ny alahady indray dia tontolon'andro. Misy miditra amin'ny enina sasany maraina, misy miditra amin'ny valo sasany maraina, dia misy miditra amin'ny folo sasany maraina. Ary ny hariva indray dia misy miditra amin'ny roa ora sy sasany izany. Tongava amin'izany rehetra, izy fotoana fahasorona diloilo mihitsy amin'io fotoana io, ampitana ny ositry ny fanahymasina sy ny herin'Andriamanitra aminao, fa tsy amin-kerina mpatanjahana amin'ny fiainana fa ny fanahiko Jehovah. Amin'ny fotoana midina aminao ny fanahin'Andriamanitra sy ny herin'Andriamanitra, azo hoantoka ary tsy azo asiana, tsy misy fisalasalana, azo hoantoka ny fiovan'ny fiainanao. Matoky fa voarainao ny tenin'Andriamanitra izay nizarako anao androany, ary andama ny programa ianao, asao ny namana sy ny havana, asao ny taontininanao, ny kozininanao, ny kozainanao, asao ny ray aman-dreninao, fa azo antoka tanteraka ny ovan'ny fiainanao. Azadino fa tianao Jesosy ary tsy miova izy. Samy mitombo amin'ny fahasoavana, veloma tompoko. Fitombavaka lehibe miaraka amin'ny fiangonana Evangelika Shine. Fitombavaka izay handraisanao diloilo vaovao. Fotoana izay andraisana ositra vaovao eo amin'ny fiainanao. Ny ositra no manova, manasitrana, mamerina amin'lohany izay zavatra rava, mampanankarena, manafaka ary mampandresy anao amin'ny ady sy izay fanamby rehetra eo amin'ny fiainanao. Tongava ary etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ny alahady fahatelopolo ny volana oktobra ho avy izao. Ny fotoana dia amin'ny enina ora sasany maraina, amin'ny valo ora sasany sy amin'ny folo ora sasany. Ny hariva dia amin'ny roa ora sasany. Eto ny marary sy ny olana rehetra, izy fotoana hanosorona diloilo anao amin'ny fotoana io, dia hivavaka ao anao izay, iampitany ny ositra mahery vaika aminao, iovan'ny fiainanao tanteraka. Iteny fotoana ny fiovana, dia ny fotoana andraisanao diloilo vaovao. Tsy misy vidimpidirina, tongava maro, fa tsy mitory tsy misy porovy izay. Tsy afaka ny tsy iova ny fiainanao.